I hope you know. I hope you know. Koko zao lasa Madagasikara dia hoe malemy madama rehefa tonga ny orgasme. Fa na ninona ny malemy kialana. Pôsy kely aloha. Nalemy i madama dia ohatra lasa kamo be izy rehefa ilely indray izay avy eo. Iny aloha efa natoraly iny. Fa na ninona madama no nalemy dia mandritra ny eo amin'ny 15 sekondra na 20 sekondra raha ela indrindra izany madama no ohatra lasa mirelaxa izay vatan'ny vehivavy. Dia lahy izany rehefa mahita ny vehivavy ilay hoe tonga izay ilay orgasme tsy eo ela akory dia voanaka eo daily. Dia ahoana dia ela koa eo variana ela mijery anazy. Ka raha ohatra ela ka manao an'izay fihetsika izay dia lasa tonga dia lasa malazo tampoka lataka ela avy eo satria tsy mifantoka ela. Mandritra izay fotoana izay zany lahy rehefa mirelaxa maka-aina ohatr'izay ny vatany vehivavy dia miezaka ela manafosafo ny vatan'ny madama, na ny nono, na ny tenda, na ny valahana, na ny kibo, mandra-piandry ny madama. Dia rehefa vita izay hoe raha ela indrindra 20 minitra na 15 minitra dia miova toerana ianareo. Raha ohatra ka teto ambofandriana ohatra dia miova toerana indray satria lasa ohatra madilo be, lasa ratsy izany ilay izy avy eo na i madama koa lasa maina tampoka ary raha ohatra ka hoe eo amin'ilay position nataonareo teo, ilay fihetsika nataonareo teo ihany no tohizana. Fa tsy maintsy miova toerana ianareo roa. Ka rehefa ilay andeha hiova toerana ohatran'izay izay toerana hifindranareo roa dia tsy maintsy miezaka ihany koa izany mifanoroka tsy moramora. Fa na zaho mifampikitika eraky ny vatana rehetrarehetra. Ho an'ny vehivavy ihany koa izany ny orgasme vehivavy dia afaka tonga im-be dia be, na im-polo, na in-jato, na in-arivo afaka tonga tsy misy maharatsy an'izany satria ilaina ihany koa ilay izy dia amin'izay mba lasa malama tsara ny lataka-ela rehefa miditra anatin'ny lalan-jaza. Ka izay koa no ilaina. Fa raha ohatra ka hoe tsy misy mihitsy koa moa izany ilay orgasme vehivavy izay nefa ny andrasan'ny madama ao anatin'ilay izy kinina moa izany, maina be koa ilay izy dia tsy mety mihitsy. Ndranonaina ny hoe tonga indray mandeha dia avy eo malazo ny lataka fa ny orgasme vehivavy afaka mba atao be dia be. Izay ilay ilazako ilay mba miovamiova toerana fa tsy atao ambofandriana izany dia tsy atao an'ilay hoe maty ny jiro fa mba atao mazava tsara ny jiro dia mba mifampijery tsara ianareo roa. Ilaina ilay mifampijery eo satria iny dia mba anisan'ny ny vehivavy na ny lehilahy izany mba mifampijery, ny vehivavy indrindra mba mijery miangola izany no filazana azy, mba mijery mikoatra izany ndry mijery ny lehilahy satria izay fihetsika izay dia mampatonga ny lehilahy lasa miakatra ny aingam-panahy hozy ilay fitenenana. Dia tsy tokony mataitra ny lisany intsony izany io fa ohatr'izay ny fanaovana anazy. Dia izay. Mankasitraka tompoko.